Miarahaba anao ry mpihaino havana, tafaraka eto isika amin'izao fotoana izao hanaraka indray andiam-pandaharana mandritry ny 5 andro iarahantsika mianatra ny amin'ny hoe drafitr'Andriamanitra ho anao. Izay lohahevitra izay no voabasantsika mandritra izay fe-potoana izay, koa manasa anao hanaraka hatramin'ny farany fa misy zana-dohahevitra isan'andro izany. Zava-dehibe eo amin'ny fiainantsika ny maha izy antsika fa mba hahafahantsika manaraka azy dia andeha ho arahantsika ny lohahevitra voalohany mitondra izao teny izao manao hoe ny anarana tian'Andriamanitra iantsoana anao. Ny anarana tian'Andriamanitra iantsoana anao izay ny lohahevitra iarahantsika mamofofoafy androany. Mialohan'ny handinihantsika izany dia andeha isika hiara-hivavaka. Hivavaka isika. Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina ô misaotra satria nataonao tafahoana amin'ny alalan'izao fandaharana izao izahay. Hamofofoafy sy hianatra ny teninao izahay. Sokafy ny sainay ary kasiho ny fonay. Koa aoka hapetraka ao anatinay ny fahazavana mba hanarahanay ny dianao. Ary apetraka ihany koa ny fisainanay rehetra mba ho liana hanaraka izany hatramin'ny farany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ya, araka ny teniko teo dia hoe ny anarana irin'Andriamanitra iantsoana anao no iarahantsika mianatra androany. Sarobidy ny anarana ary samy manatanteraka izany ny ray aman-dreny rehetra. Samy manana ny antony anomezany ny anarana ny zanany izy, misy ny manao ny anarany hoe araky ny toe-javatra iainany, misy ny manome ny anarany araka ny faniriana iriny ho an'ny zanany. Andriamanitra koa dia nametraka izany hatramin'izany hatrany am-boalohany. Adama dia nataony hoe Adama satria io no olona voalohany izay nomaniny honina eto amin'ny tany. Ny teny hoe Adama dia fototeny iray amin'ilay hoe Adama na hoe tany na vovoka, ka azo resahana izany fa ny maha Adama an'i Adama dia noho izy nivoaka tamin'ny vovoka sy honina eo amin'ny toerana misy vovoka. Nomen'Andriamanitra izany anarana izany izy satria izay no irin'Andriamanitra hoe hiara-miaina aminy eto amin'izany tany izany Adama. Ry havana, ianao koa dia tian'Andriamanitra homena anarana. Ary ny anarana izay tian'Andriamanitra homena anao dia nambarany amin'ny alalan'i Jaona ao amin'ny Jaona voalohany toko fahatelo andininy voalohany manao hoe, Endrey ny fitiavana nasehon'ny Ray ho antsika, dia niantsoiny antsika hoe zanak'Andriamanitra. Sady izany tokoa isika. Ry havana, ny anarana tian'Andriamanitra hiantsoana anao dia anarana sarobidy, Zanak'Andriamanitra. Zanak'Andriamanitra ianao noho ny antson'Andriamanitra, noho ny fiantsoana izay ataon'Andriamanitra ho anao. Iriny ianao hiaina araka izany, hivelona araka izany. Zanak'Andriamanitra ianao kanefa nataon'Andriamanitra kosa misy fepetra ny hahafahanao manana izany anarana izany. Ireto misy dingana roa izay tiako hampahafantarina anao mba hahatonga anao hionona sy hiorina amin'izany anarana izany. Ny voalohany dia ao amin'ny Jaona toko voalohany andininy faha-12 manao hoe, Izay rehetra nandray Azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany. Ry havana, Raha tianao izany no ho zanak'Andriamanitra araka ny fanirian'Andriamanitra dia ity, tsy maintsy mandray Azy ianao amin'ny alalan'ny finoana. Mino ilay nomen'Andriamanitra ianao mba hahatonga anao ho zanak'Andriamanitra. Ny faharoa dia ity, tsy maintsy manaiky tarihan'ny Fanahin'Andriamanitra isan'andro ianao. Ny apostoly Paoly dia nilaza ao amin'ny Romana toko fahavalo andininy faha-14 manao hoe, Izay tarihin'ny Fanahin'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Koa ny antso ataoko aminao androany, dia meteza hanaiky ho tarihin'ny Fanahy Masina, satria tsy misy olona hiteny manao hoe voaozona Jesosy raha tsy hoe sanatria mivavaka ka nielan'ny Fanahy. Ary tsy misy koa nefa ny olona manaiky hoe Jesosy no Tompo raha tsy tarihan'ny Fanahin'Andriamanitra. Koa meteza ianao androany handray an'i Jesosy ho Tompon'ny fiainanao sy Mpamonjy anao. Ny Tompo anie hitaha anao, homba anao, hiahy ny fiainanao mba ho zanak'Andriamanitra tokoa ianao. Andeha hivavaka isika hamaranantsika ny fiarahantsika mianatra androany. Hivavaka isika. Misaotra Anao Andriamanitro noho ny amin'ny Teninao. Misaotra satria nosokafanao ny sainay. Nampahafantarinao fa manana anarana tiana homena anay Ianao dia ny hoe zanak'Andriamanitra. Hisafidy izahay Tompo ny mba ho isan'ny zanakao. Koa ampio mba hahay hanaiky fa Tompon'ny fiainanay Jesosy ary mba manaiky ho tarihin'ny Fanahinao ka hizotra amin'ny lalanao izahay. Izany no vavaka tononina amin'ny anaran'i Jesosy irery ihany. Amen.